Soirée double attaque. Aza mialon'ologno ny hafa tsy manja. Hirefodrefotra amin'ny ambiance maresaka tsisy ohatry izy koa eto amintsika. Réveillon Pâques le samedi 3 avril 2021 à partir de 21h. Ary amin'ny Espace Royal Ampasipotsy Fenerive-Est. Artiste tianao, nambesanao loatra. Agnafarana fotoagna tsy azovy zegny fa Professeur Comedo. Egera tsy magnadigno. Ity eto ambiance tsy vita moramora, zebaka maha double attaque izy, tsisy tsy afanao eto. Professeur Comedo vognony loatra, Gera efa pare, tsisy miala koa tsy masoandro manonga. Ela nampajoana Rampasipotsy Fenerive-Est amin'ny ambiance fa eto anareo andaza. Professeur Comedo et Gera. Andrabaraba nouveauté jiaby ary amin'ny Espace Royal Ampasipontsy. Réveillon Pâques samedi le 3 avril 2021 à partir de 21h. Au platine, DJ Anderson. Pahafa 7500 ariary. Info line 034 74 420 60. Ke ataova alohaloha réservation de table anao fa tsao tara e. Ke aza misy magnadino antsika jiaby eto Ampasipotsy Fenerive-Est. Réveillon Pâques samedi le 3 avril 2021 à partir de 21h. Ao amin'ny Espace Royal Ampasimpotsy antsika miravoravo miaraka amin'ny Professeur Comedo et Gera tsy magnadigno. Resaka soirée double attaque le raha agny fanoja e. Manda.